Aleloia, aleloia, dia mamerina ny fiarahabana antsika amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Tratry ny ity fotoana mahafinaritra ao anatin'ny fandaharana Baiboly teny velona. Velona ho anao ny tenin'Andriamanitra, velona ho anao ny fihevitr'Andriamanitra, velona ho anao a ny teny anio. Ny tenin'Andriamanitra tiako fampizarana anao dia ao amin'ny bokin'ny Ohabolana toko fahatelo, andininy voalohany. Bokin'ny Ohabolana toko fahatelo andininy voalohany sy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Anaka, aza matahotra, aza manadino ny lalako, fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko, fa andro maro sy taona ela iainana ary fiadanana no anampiny ho anao. Wow! Mamy loatra izany tenin'Andriamanitra izany ry havana. Mampatsiahy antsika an'ilay Andriamanitra te hihevitra azy ianao. Andriamanitra te hikarakara azy ianao. Iza tokoa moa ny ray aman-dreny ry havana tsy mananatra ny zanany, mandefa teny izay entina hitantanana azy ireo mba hahomby amin'ny fiainana, mba ho lehilahy ho vehivavy lehibe tsy hitondra famenarana ho an'ny tokantrano. Manoatra an'izany ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe nareo ratsy fanahy tia manao zava-tsoa ho an'ny zanakareo. Moa va tsy manoatra lavitra le rainareo izay any an-danitra raha miandrandra manantena azy ianao? Eto zany misy zavatra roa tiako hifampizarana aminao aloha. Mila mandray Jesosy Tompo sy Mpamonjy ianao a, mba tonga anao ho tonga zanak'Andriamanitra araka ny voalaza ao amin'ny Jaona toko fahaefatra toko voalohany andininy faha-12 hoe ary izay rehetra nandray azy ka mino ny anarany dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ianao izany raha ohatra ka mandray an'i Jesosy androany, mandray azy Tompo sy Mpamonjy, tonga zanak'Andriamanitra. Ary rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia adidin'Andriamanitra. Ary eto ny tenin'Andriamanitra amin'ny mazaniny ianao dia mety efa aminao hoe aza manadino ny lalako. Anaka, aza manadino ny lalako na hoe aza manadino ny teniko. Na ireo torolalana natoroko anao. Ry havana malala, misy torolalana foana avy amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro ho amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao. Baiboly miteny fa eto amin'ity fiainana ity ny ahitanareo fahoriana. Jaona toko faha-16 andininy faha-33. Fa ny tohiziny, tsy nijanona teo izy hoe misy fahoriana, fa hoy izy hoe tsarovy f'efa nandresy ireny rehetra ireny aho. Inona ary ilay toromarika Andriamanitra? Inona ilay zavatra nambaran'Andriamanitra? Misy fahoriana hono. Fa ahoana no misy fahoriana eto amin'ity fiainana ity? Satria ny Baiboly miteny fa noho ny avonavon'ny devoly tany an-danitra tany, dia voadakan'Andriamanitra izy dia nilatsaka tety an-tany. Ary rehefa tonga tety an-tany izy dia maninona? Mihodinkodina izy. Dia mitady olona ho arapany. Ka raha ohatra ka tsy manaraka ny toromarik'Andriamanitra zasy ianao, dia tsy mipetraka ao anatin'ilay fiarovana. Na le hoe couverture spirituelle. Misy fiarovan'Andriamanitra ho an'ny zanany. Misy fiarovan'Andriamanitra ho an'ny olona matahotra azy. Andriamanitra miantso anao hatahotra azy. Mba hahafahan'ny fiarovan'Andriamanitra manjaka manapaka ao anatin'ny fiainanao. Ka niniana fihevitr'ilay fahavalo, mpandainga, mpamitaka, mpamono, mpangalatra. Araka ny teny ao amin'ny Jaona toko fahafolo andininy fahafolo, fa ny devoly tsy avy raha tsy hamono, handringana, hanapotika, handrava. Fa eo amin'ny tapany faharoa Jaona toko fahafolo andininy fahafolo io, fa Jesoa Kristy tonga hanome anareo fiainana, fiainana be da be. Dia io fiainana be da be io, raisintsika ao anatin'ilay seraserantsika amin'Andriamanitra. Fa tongavantsika aty an-tempoly, andrenesantsika ilay teny rema, ilay teny vantana, ilay teny metefa. Hoy ilay boka nanatona an'i Jesosy, raha sitraka hoa ianao ny manadio ahy. Dia hoy Jesosy, sitrako, midiova, niaraka tamin'ny vava nadio ilay boka. Tanao, nisy teny metefa, iny ilay teny rema, iny ilay teny velona, iny ilay mahatonga antsika tonga amin'ny fotoam-pivoriana. Mba tsy ho diso hevitra isika fa ny fotoam-pivoriana tena fotoam-pionanao amin'Andriamanitra fa ambohi-pionanao koa amin'ny fahagaganao, amin'ny zavatra andrandrainao sy antenainao. Nisy lehilahy iray izay niantso ahy izy dia hoy hoe za tena boka trosa reverend, ohatran'ny misy ozona mihitsy eo amin'ny fiainako fa ohatran'ny hoe tsy maintsy mitrosa aho. Vaovao mahafaly eo anao a, laingan'ny devoly izany. Fa ianao tsy natokana hitrosa izany, fa tsy fahampian'ilay seraseranao tamin'Andriamanitra, tsy fahalalanao ny tenin'Andriamanitra, dia lasa mitrosa ianao satria ny tenin'Andriamanitra niteny hoe tsy ho mpindrana ianareo fa ho mpampindrana. Fa ianao a, nindrana ihany ianao satria tsy tafatoetra, tsy nanjaka, tsy nanapaka tao aminao ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa manjaka manapaka ao amin'ny ao amin'ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra, tsy hitrosa intsony ianao. Dia hoy aho taminy, hivavako anao aho, fa aorianan'izao aza mitrosa intsony, ary aza mandositra an'ilay tompon-trosa, fa raha hitanao izy dia teneno hoe, ry vao manana, tonga dia ianao no nomeko voalohany. Dia nanonona teny taminy aho, notononiko ny fanjavonan'ny trosa tamin'ny fomba mahagaga, dia hoy izaho, misaora an'Andriamanitra ianao. Rehefa vita izay dia niala an'ilay toeram-pivoriana izy, vao nivoaka teo tonga dia nihaona tamin'ilay olona tompon-trosa. Tena loza loza, tsemboka mihitsy aho izy, dia klaxonner dia farany nantsoiny tamin'ny anarako aho dia nijanona teo akaiky teo izy. Mandrosoa ise, mandrosoa ise, tonga dia tsy maintsy niditra tao anaty tômôbila aho izy, dia nitsikitsiky aho dia niarahaba, tena fa ela tokoa ny tsy nihaona, tahin'ny Tompo ianao rangahy. Dia hoy izy hoe tena ianao no tena ilaiko izy. Tena nieritreritra aho dia nivavaka hoy izy dia hoe Tompo ô, mba omeo olona hiarehasaniko amin'ity asa nomenao ahy ity. Dia tsy nahita olona fa androany aho nahita anao izy. Dia ianao. Dia ohatran'ny tsy nahatena hoy izy dia varimbariana teo dia hoy izy hoe eh, le trosa ndray zao no mahatonga anao an'io, adin'ny ihany iny trosa iny, foko anao iny. Fa manomboka eto hisy asa vaovao iarahantsika manao. Fa tena fitahiana be ho antsika isanao ity. Tanao. Rehefa nankatò ny mpanompon'Andriamanitra izy, nahazo tsodrano izy sady afaka nitrosa, nahazo asa vaovao. Vavaka ho an'ny tsiray manaraka ity fandaharana ity koa, n'iza n'iza miandrandra fagagana, velona ny Andriamanitrao aho, Jesosy no anarany. Mamangy anao amin'ny alalan'ity horonantsary ity izy ary miasa amin'ny alalan'ity vavaka ity. Manasitrana izy izao, manafaka. Mitaha ny asanao, ny tokantranonao, ny fitaizanao. Mampahita sitraka fa hita teny amin'ny lalanao sy ny ataonao rehetra. Vita soa ny taratasy karakarainao a, manoatra amin'ny mpandresy anao. Tahin'ny Tompo tompoko.